aflevering ben. Hier, maar waar je conférence de presse? Was dat conférence de presse, ja, van die festival de Caspul. Caspul, 13e édition, een petit, tien, tout d'un thème, oui, pas ça, kato, le 3 ou 17 juin. De manière ni Caspul, mis une exposition, atelier, animation marmara, c'est yato, manière ni yatan riva, omni, atomni FM, madoua, AFT, Kram, Millefeuille, IKM, ary ery amin'ny jardin an'Antananarivo reny ny exposition izay ho ataonay voalohany indrindra ny exposition bande dessinée libre ensemble atao amin'ny FM 1er au 29 juin de bande dessinée collective ny association Antanantsary izy io izay niarahany asa tamin'ny OIF de ny journée d'ouverture ny Gasbulle moa journée ka bazar bulle zany dia atao amin'ny skatepark Antanimena ny Sabotsy 3 juin 2017 manomboka amin'ny folora sasany ny fotoana de mandritra an'io misy animation caricature, portrait, face painting ary misy koa ny jazz dance sy ny karaoke ary misy ny démonstration na dessin numérique izay ho ataon'ny Njaka sy Erichato de amin'io journée d'ouverture io atao amin'ny skatepark de misy ny fitadirana symbolika 100 ariary hoan'izay rehetrarehetra tonga zany. Manaraka izany misy ny exposition concours bande dessinée BMOI amin'ny Bezara izay atao ao amin'ny jardaina an'Antanimena le 7 au 16 juin de ny vernissagen'io atao ny talata 6 juin manomboka amin'ny Eninora ary ao amin'ny Louvre Antanimena ny vernissage no atao. Mandritra an'io exposition io ny exposena œuvre 30 izay présélectionné tamin'ilay concours izay nataon'ny BMOI amin'ny Bezara sy Gasbulle. Mandritra an'io izany no manao sélection ny publika amin'izay zavatra izay. Ao amin'ny AFT Andavamamba atao ny 7 hatramin'ny 17 juin ny sary cover izay ataon'ny tantaran-tsary ny hirany olombelona riky de collectif na BDista no nanao an'io ary samy manana carte blanche anaovana hira anankiray zany reo BDista rehetrarehetra io de ao amin'ny IKM Tsahavola manomboka 5 hatramin'ny 17 juin de misy exposition roa de ny BD Scout izany ataon'ny association Tantsary ny scout rehetrarehetra amin'ny association Tantsary ary misy koa ny Amboimanga izay ataon'ny collectif Rangatsary de ao amin'ny Kram mandray manomboka 7 juin hatramin'ny 17 juin de misy ny BD exposition sarcasme izay ataon'ny Maximinus Riri Raoto Sinjaka ary ny Bazara la Réincarnation ataon'ny collectif na BDista Disary avy any Dego. Ny exposition ho avy an-tsary indray atao amin'ny librairie Millefeuille Beoririka manomboka le 8 hatramin'ny 17 juin de ankoatran'ireo moa misy ny atelier rencontre izay voalohany indrindra ny atelier de dessin ho an'ny ankizy izay atao amin'ny FM isaky ny larobia mandritry ny larobia sy sabotsy larobia 7 juin sabotsy 10 juin ireo dia atao manomboka amin'ny 2 ora hatramin'ny 4 ora atao amin'ny FM Analakely. Misy ny soirée défoulement graphique izay atao amin'ny IFM zany amin'ny sabotsy 10 juin manomboka amin'ny 8 ariva de anaovana performance graphique zany miaraka amin'ny hirana artiste maromaro de misy koa ny cabane bulle izay atao ao amin'ny médiathèque ny AFT ihany de misy koa ny animation maromaro izay atao ny sabotsy ataon'ny larobi zany ao amin'ny Antaninarenina larobi 7 juin ny animation Antaninarenina mandritra an'le exposition ny BMOI concours BMOI amin'ny Bezara. Nandritra ny 13e édition ity zany izay dia miezaka ny verina nanao an'le tantaran-tsary ndray satria ny exposition nandritra izay édition telo na efatra lasa izay dia somary voaka kely amin'le resaka tantaran-tsary
fa somary mirona be dia koa tamin'ny illustration sy ny dessin de presse misy ihany ny tantaratsara fa vitsivitsy fa nandritra n'ity 13e édition ity zany a tena exposition ana tantarantsara daholy a no ataonay ary maro koa boky zay ho avoakanay mandritra n'ity 13e édition ity eo ny libre ensemble zay efa navoakanay tamin'ny heritaona tamin'ny novembre tamin'ny heritaona mandritra ny journal francophonie de eo koa ny boky ho avy antsara zay novembre tamin'ny heritaona koa novoazay ary mbola misy amin'ity taona ity nefa ankoatran'izay a mbola misy le bedesikota zay ho avoakanay amin'ity aramidinay mandritra ny exposition sy mandritra n'le festival ary misy koa le boka ampoimanga zay ataon'ny association randratsara de zany le avoaka koa zany ty amin'izaomandritra festival vita zay koa de sazinoloatra ny ahoana n may fahitanareo hoe lina amin'le resaka voalohany indrindra aloha misy leo sokajon'olona zay efa mpijery tantarantsara hatramin'izay le olona le lina tamin'le tantarantsara tamin'ny taona valopolo zany a mbola miverina mijery a mijery mahita hoe ny ahoana ny tantarantsara amin'izao fotoana zao misy koa nefa reo tanora zay tena mpanaraka nietsika rehetrarehetra eto Antananarivo nietsika ara-kolotoraly reo koa zany a nisany dina ary mijery ary ny tanora koa ny tena mankafy an'ilay izy a satria amin'ny maha fialamboly an'le festival gasbule misy ny festivité ao anatin'ilay izy a de zahnay hoe misarika tanora maromaro a hiara hoe anao fety aminay nefany a sarihana koa ry zareo a anao olina sy hijeran'la tantarantsara raha ho toandria tsy hoarana président ny association an-tantsary.